Miteraka resabe tokoa ny ho an'ny mpanohatra ny fandraisan'i Madagasikara ny COI izay atao tsy ho ela. Tsy haiko angamba ny inona marina tena ao andohan'ireto antoko mpanohatra ireto fa manadino angamba zareo. Tamin'ny taona 2004 ange mbola tsy nisy Facebook fa nandray delegasiona avy tany ivelany koa ny fitondrana Marc Ravalomanana e! Tamin'izany aza dia niterena mihitsy ny mpianatra hoentina an-dalambe hanofakofa tanana mba ho fitsenana an'i Jacques Chirac. Tamin'izay fotoana dia natao andro tsy fiasana koa izany ny andro nandraisana ireo delegasiona ireo tamin'izany. Fa ankehitriny tsy azoko hoe maninona angamba no ritina lavabe ny fandraisana an'ity COI ity. Tsotra anefa ny ny tena tanjona tian-dry zareo hahatongavana, ny fanakorontanana sy ny fampihorohoroana ny sain'ny vahoaka. Aza adino anefa fa tany tan-dalàna isika eto Madagasikara, ny fitondram-panjakana rahateo efa Nilaza ombenombeny mba tokony hiray saina, hiray fo, hampanjaka ny tena fitiavana isika Malagasy fa tsisy Malagasy hafa amin'ny fandraisana ireo delegasiona avy ivelany ireo fa Malagasy iray mahay mifankatia, izay no tsara no ho hita tazana eto amintsika mba ho voninahitra ho an'i Madagasikara ny fandraisantsika ireto delegasiona avy any ivelany ireto. Inona izay voninahitra na hoe ho andrasantsika izany, ny tombontsoa ho azontsika aorianan'iny fihaonana iny? Misokatra ho an'ny firenena maro ny Madagasikara, indrindra amin'ny sehatra ny politika izay anaovan'ny filohan'ny Repoblika haintso-zavatra ho hampandroso an'i Madagasikara. Ilaina ny zavatra goavana toy izao mba hampisokatra an'i Madagasikara ho an'ny firenena maro tsy voatanisa.